Miarabanao tokoa amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo. Ivavaka antsika. Eny ranay tsara indrindra any an-danitra ao. Mankalaza anao izay mitera anao izay. Ny Andriamanitra ao an-tampony avo indrindra ianao. Andriamanitra izao rehetra izao manam-pahefana, mandidy sy manapaka. Ary ianao ilay mahita an'izao rehetra izao amin'ny indray mipimaso. Misaotra Tompo fa iteny aminay indray ianao ampahery anay amin'ity maraina ity. Koa mitenena fanay masina ampiatreo ny nofoko ambany dia ambany fa ianao no hisandratra. Misaotra Jesosy eo. Amen. Ny teny hozaraiko amintsika dia atao amin'ny Apokalypsy toko 4, Revelation nomeny fanay masina omaly. Apokalypsy toko 4 andiny 7 ka hatramin'ny 9 vakiko amin'ny anaran'i Jesosy. Ary ny zava-mananaina voalohany dia tahaka ny liona, ary ny zava-mananaina faharoa dia tahaka ny zanak'omby, ary ny zava-mananaina fahatelo dia manana tava tahaka ny tavan'olona, ary ny zava-mananaina fahaefatra dia tahaka ny voromahery manidina. Ary ny zava-mananaina efatra dia samy manana elatra enina avy, sady feno maso ny tenany rehetra manodidina ka hatrao anatiny. Ary tsy mitsahatra andro aman'alina izy manao hoe: masina, masina, masina ny Tompo Andriamanitra tsy toa, ilay taloha sy ankehitriny ary ho avy. Aleluia. Masina, masina, masina ny Tompo Andriamanitra. Aleluia. Ilay mipetraka eo amin'ny seza fiandrianana. Amen. Ilay zava-mananaina efatra izay voalaza teo dia manambara an Jesosy ihany, ilay liona, ilay voromahery, izay ilay biby rehetra ny tanisainy teo anankiefatra dia Jesosy ihany eo. Amen. Ary ihany koa misy maso, ilay maso ao anatiny sady ety ivelany. Aleluia. Raha nivavaka zao maly tao en direct zany dia rehefa ao anatin'ny fivavahana zany aho dia nahita tsapako, hitako zany maso, tarehy, ohatra hoe ity tarehiko ity zany mijery, tonga dia mahita an'izao tontolo izao indray mpimaso. Azoko mihitsy zany za le mivavaka io zany hitako. Amen. Aleluia. Jesosy zany mahita indray mpimaso izao rehetra izao ry havana. Tsisy zava-miafina eo anatrehan'Andriamanitra. Ny miariary eo anatrehany daholo izay rehetra ataontsika. Na iza misy anao hitan' Jesosy zany. Hitako mihitsy le tarehy mijery. Ity tsy hitako fa le tarehy mijery. Aleluia. Dia rehefa avy eo nitoy ny vavaka ihany aho dia anatin'ny fiderana manandratra an Jesosy aho dia tonga dia le tarehy salan'le fasy, le tarehy tonga dia ohatrany manatrika na ohatra zao. Aleluia. Dia miteny fanay masina ireo izy le zava-mananaina efatra eo anoloan'ny seza fiandrianana, dia ireo izy mahita izao rehetra izao, lay maso ao anatiny sy eo ivelany. Izany hoe tsisy zavatra miafina eo anatrehan'Andriamanitra ry havana, fa miariary avokoa ny zavatra rehetra. Ary izany mahatonga azy miteny amin'ny mpanompony rahany, satria izy mahalala ny zavatra rehetra, mahalala ny ho avy, mahalala ny hafaran'ny fiainanao, mahalala ny mombanao. Amen. Matahora an'Andriamanitra ry havana, matahora an Jesosy, satria izy no mahalala ny fiainanao. Ny olombelona mety mijery anao amin'ity ivelany, amin'ny zavatra hitany ara-nofo, fa Jesosy mahita ny miafina rehetra. Ary ianao ihany koa raha manao zavatra miafokafina, hitan' Jesosy. Ny olombelona mety tsy hitanao fa Jesosy mahita anao. Aleluia. Izay ny revelation nasian'ny Tompo anao mary fa tena hoe tsapako zany le zava-mananaina eo anoloana seza fiandrianana tsy iza io fa Jesosy ihany. Ary le masony manambara, le masony anatiny ivelany, mahita ny anatiny fonao, mahita ny ivelany rehetra, mahita ny ataonao sy andehananao rehetra. Aleluia. Tsara Jesosy.
amen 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 manome révélation-ntsika foana izy amen de manambara koa izy de fanahy masina le afo fito eo alohany de le fanahy fiton'Andriamanitra eo amen ka ny zavatra rehetra izay ao anatin'ny baiboly dia zavatra marina daholo amen koa mitandrema ianao amin'ny alehanao mitandrema amin'ny ataonao satria Jesosy de mahita ny fonao satria izy le maso ao anatiny sady ivelany zany hoe hitan'i Jesosy ny anatin'ny fonao amen ka mandehana mahitsy foana araka ny sitrapon'i Jesosy amen de voninahitra ho an'i Jesosy reriany ho azy hatramin'ny taona mandrakizay mbola miverina eto an-tranontsika izara ny afatra ny Tompo.